Kirikirikala zany ataoko manara-penitra e. Sady amin'ilay couleur tena tian-dry mihitsy izy izany. Homboy ny masondry dia aza mitondra amin'ny fakam-panahy. Jery kilalao an'ankizy fotsiny ny alehako aty fa za aza kotabaisindry amin'izay fatin-dambandry any. Topy anankiray ve dia hampahantra e! Nareo koa dia efa tena loza ka! Ilay ambony akanjo io anaovan-dry amin'ny krismasy ange ry kala ka efa tamin'ny 2010 e! Ataoko koa tsy vintage izao ny lamaody e! Mbola hain-dry marina mantsy izany atao hoe niteraka. Rehefa fety ohatran'izao dia ny kilalao an'ankizy ny laharam-pahamehana. Misy famerim-bola dia izay sisa ny hividianan-dry zipo hijeren-dry sasak'alina. Izany ve ry tsy ho fiainana? Raha hendry aho izao dia rice cooker no vidiako. Robot mixeur. Izy rehetra rehetra mihitsy e! Inona no tsy hividianan-dry? Vola angaha ry kala natao hiadanana fa tsy hiondanana e! Ohatrinona anie ilay saribakoly? 4000? Fa vita amin'ny inona kay io? Tsy mety 4000? Fa teny ity ve mitapy e? Sao dia very tena fa anatinà io. Saribakoly kely io zara fa mahira telo amin'izay i Rasoa. Tao andeha. Ohatrinona kay ilay serre-tête azafady? 3500? Hay! Lafo be zany. Oay jerevo indray le hoe magasin Sidef feno appareil électroménager. Aiza? Ay ay ay! Lafo be ao fady tena fady tsy fiditra magasin ohatran'ireny. Ohatrinona le quatre-quatre? 6000? Sady tonga dia mety atao laoka angamba io. Ty anie misy serre-tête 3000 hono. Ilay hitantsika hatramin'izay 500. 500 ariary zany nivezivezentsika sy ndry teo. Indrindra fa hidiako varotra io mbola azoko 800. Sitrany 400 vidianako kotomila. Orikala fa ireny magasin ireny ange manao promotion be rehefa fety ohatran'izao e. Zao fotoana izao mihitsy no tena fanararaotana fividianana appareil électroménager. Fa ny séjour 5 étoiles any Bora Bora rehefa misy promotion zakan'ny tsena ndry. Hay ino daholo ty mba hanao lèche vitrine fa le tena koa fa nga hividy tsy mandoa vola ange miditra fotsiny ao e. Jereo eto fa io ary ao no misy tombola. Za mahita raha mividy an'ilay robot mixeur ao ndry dia mahazo tombola. Ndao. Ndao hivoaka fa misy fofom-bola be tsy azoazoko ato izany. Tena hoe marary zay ndry. Fa na ny fitsitsiana mivoamela aminy. Ka raha sanatria mahita an'izay tiako ato aho. Dia maninona? Dia bakomotra. Ndao hivoaka ka tena tsy tantiko ry tia. Manahoana ianao? Saika hanontany mikasika ilay tombola anareo azafady. Ie, natao ho anareo ray aman-dreny mihitsy izy ity satria rehefa fety tahaka an'izao dia ny kilalao an'ny ankizy no tena laharam-pahamehana. Dia tsy mba misy hampifaliana ny tenantsika intsony. Henoy ndry tsara izany. Dia nataonay ity tombola ity mba hitsinjovana anareo. Raha vao manao achat manomboka amin'ny 200 ariary ato aminay nareo, mahazo an'ilay ticket fandraisana anjara amin'ilay tombola. Valable eraky ny magasin Sidef rehetra io an! Ary koa valable amin'ny tsena en ligne sidef.mg. Ho an'izay miantsena en ligne eto Tana sy any Toamasina, dia fenoina mandritra ny livraison ny ticket, ary ny livreur no mi-deposer azy any amin'ny magasin nangalana ny entana. Ho an'ny any amin'ny province hafa kosa dia livrena miaraka amin'ny entana ny ticket anareo. Alainareo sary izy rehefa feno dia alefa amin'ny page na ny email ny Sidef. Misaotra e! Fa jerendry ange e! Bon d'achat 2 millions ariary, une nuitée pour deux personnes ao amin'ny Ibis Hotel miaraka amin'ny petit déjeuner, brunch pour quatre personnes ao amin'ny Ibis Hotel. Ibis Hotel? Za akia efa nanofy indray alina izay fa nitsana be tao amin'ny Ibis Hotel moa izahay mivady dia reraka be avy eo dia mba niditra amin'izany atao hoe spa. Zany izy nge fa azon-dry nofy e! Lot fahaefatra une cuisinière à quatre feux. Lot fahadimy télé 32 pouces. Aiza ny alalan-dry ka ndry ny ahazo an'io retsy a! Osa nge ry kala fa hitako atsy koa le robot mixeur e! Sady mahavita ny tiako atao rehetra le izy a! Dia hitako ao koa le rice cooker. Tazako ato daholo izy menaka. Ohatrinona zany le anah? 450? Afaka averinao mba tenenina anah ve vidin'izy tsirairay teo azafady? Zay aho vao tena miaiky ndry, efa naveriny intelo le izy teo efa nampidiriny tao le izy, aloavy ny volanao de alaivo le ticket anao tao mbola hafa ela be. Zay ve no tena farany? Sao dia mba afaka atao 430 madama? Manala baraka ry ty fa aloavy ny volan'olona. Ny ary e! Fa ny anareo kay hidy velon-tony ve hoa zany? Natao inona ny sac sy ny portefeuille? Tsy dia tokony soutien gorge ndriky nataoko hoe afa-tsy ny sac. Ary eny ndry fa raha tsy niady varotra teo aho tsy nisy an'ireto famerim-bola ireto. Mbola misy hisakafoanantsika roa. Alléluia! Sady misy pizza milay be etsy amin'ny restaurant etsy ampita etsy. Pizza? Any amin'ny restaurant? Ronda soupe sy composé etsy amin'ny trano azy etsy ampita etsy dia vita. Ao fa ampiako hena baolina iray ndry. Tao.